Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma telo jolay 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy efatra jolay 2026 amin'ny enina ora maraina. Tombanana hahatratra telo hatramin'ny efatra metatra ny haavon'ny onja any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana, Androy ary Anosy any amin'ny faran'ny herinandro noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Ny sabotsy efatra jolay hatramin'ny alahady dimy jolay 2026 maraina. Mihatra araka izany ny fampitandremana miloko mavo ho an'i Toliara hatrany Taolagnaro. Entanina ihany koa ny rehetra mba hanaraka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bombaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana malefaka indraindray ny maraina. Ho avy atsimo na atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Sambava. Anonjabe na Herin-dranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana malefaka indraindray eny amin'ny tapany avaratra. Ho avy atsinanana atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana any amin'ny tapany atsimo ka ho folo kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina iray faingo dimy metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any atsimon'i Vangaindrano. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny roa metatra. Hahatratra roa faingo dimy metatra indraindray. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hanorina tandrifin-drahona vitsy manakaiky ny tendrony atsimo amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy andrefana, avaratra andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. Ho avy atsimo andrefana kosa amin'ny faran'ny fe-potoana ka hanodidina 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Hahatratra roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra any atsimon'Itampolo amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo rivotra amin'ny ankapobeny ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona Mahalana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro sy ny alina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo telo hatramin'ny aotra faingo valo metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Pombaomby. Andrahona Mahalana. Ho avy atsinanana atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany avaratra. Ho avy andrefana kosa amin'ny ankapobeny tolakandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina iray faingo dimy metatra any amin'ny tendrony avaratra. Ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra kosa ny any an-kafa.